Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 4 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 5 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Manentana ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany amin'izao fotoanan'ny rotsak'orana izao. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anoro Antandrifindraona Mahalana. Ho avy atsinanana sy somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy avaratra atsinanana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahanoro. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anoro Antandrifindraona mety araha-kotroka vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Anora ny tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hiovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora kosa any an-kafa hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,4 hatramin'ny 4,8 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona araha-kotroka. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,5 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona araha-kotroka. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na hiovaova kosa ny rivotra any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,6 metatra.